des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Itatan betinza kile fiara 309 na kankerni le karana frantsay tao toliar. Tuina mzo zava mizon frantsay. Miala mlai dinke fampiavana ni FFKM ni flute waluza fialber. Karem nyanju, manumpka ni FIFA dinkan na wan katolik. Miena samyaka chani vula lani am nisa kafreifa karem. Yunu fantani na nuvali ni pano gazet nai. Simbula na arai ni tambu ni fiakara ni vidtsul ki reptatr. Ani velani. Manouni atoni Boko Haram mati Afrique, anakruta na Nigeria indjair zareo. Msochatika misafidi ni feta lafcha viva na rane revovoni sugadan. Tamti tutulu anjuiti, manulcha ni araba manasatika recha yarkam nai. Acham ni farneraka ni volaza tanate ni luaten teo mivocha ni famtura na mumba ni fakana kerni lei tuvla lesazalaka rana tani tuliara yopela tana ni ptanjon filaminan. Ni fiar na pesen ni reu tjula, ni reu ulnjati ari fantachan kiufa mitaki vula efa zatapjisa ariar am ni fianaka vini ti zazalay ty ireo olon-dratsy ary sariela tsy niandry ela narin'ireo mpakankeriny tao amin'ny kommunea betsinjaka ilay fiara 309 taky ty amin'ny sary ity miloko matroka 309 tsisy mpandeha intsony anjaviny ireo mpandeha tao anatiny tsy hitapopokany misy ilay karana nalain'izy ireo ankeriny karana mizaka ny zom-pirenena frantsay voaraka ambe folo taona monjy io nisy nakankeriny io osenina no anarany teto amin'ity fokontany tanambao etolara ity no nisehon'ny fakanan-keriny tanambao mora feno fokontany isan'ny tranony fonenan'ireo mpiavy sy karana ary vazay etoliara ny sekoly frantsay etenny filakory no ny anaran'io zazy io io zazy io izay tsy nandeha rery akory niaraka tamin'ny anabaviny tsy afa nanohitra teo amason'io anabaviny io avokoa ny nanaovan'ireo mpakan-keriny asaratsiny rehetra nambanan'izy ireo mipasy mihitsy ary io anabaviny io raha saika nampiny anadahany mpitazona kankahery ty fianakaviany ity zazalany isy nakankeriny ity ary fantatra fa efa nyresaka tamin'ireo fianakaviany ireo mpakankeriny ireo vola mitentina efajato tapitrisa ariary no angatahan'izy ireo amin'ny tsorany io tovilahy kely nalain'izy ireo io mbola tsy tafaverina ny an-tranony amin'izao io senna atreto nefa tsy mbola nanome vaovao misimisy kokoa momba ny fisotry ny fanadiadiana ny polisy misahany izany Androany ihany dia naneho hevitra momba ity raharaha ity ny masovo frantsay eto amintsika nilaza ho tohana amin'izao zava-mitranga izao izy ireo ary nanambara ihany koa ny masovo frantsay fa hiara hiasa amin'ny manam-pahefana malagasy ny manam-pahefana frantsay amin'ny fikaroana ity zazalahynkely ity sy ny amin'ny fanadiadiana sy ny famotorana rehetra fa eto Antananarivo takany ahoana ny tahotry ny ray aman-dreny fantatra fa nanamafy ny fepetra ireo ray aman-dreny vahiny izay mandefa njanany mianatra amina sekoly eto andrenivohitra nanao fanadiadiana momba izay aris arila mpampamongonina tanteraka ny parkiny eto ampandrinomby tsy misy ihany koa na mpianatra iray aza mivezivezy tsy mivoaka irery intsony ireo mpianatra raha tsy tonga ny paka azy ireo fepetra matotra io ho an'ny fidelia tsy azo avely irery intsony ny mpianatra Ma fipetra raisinay zany a dia amin'ny fitandremana an'ilay ankizy amin'ny hoe manatitra mpianatra zay a dia efa tafidina any ambany mihitsy ilay mpianatra zany vao mialy etsy efa akany zay hoe tonga do adiny ray alohan'ny ravany na adiny ray sasany adinydoa alohan'ny ravany ndraindray ary zay miandry eto mihitsy tsy moa zay fa miandry ny ravany a dia tsy vaovao io fepetra io saingy miahentitra fotsiny any dia tira teo efa nisy trangana ampiany sy eo fiara tsy mbola hita tety mihitsy no tsikaritra ireo mpitsena mpianatra ny janona teto nisafidy ny tsisy otarety lehilahy isan'ny torika io fiarana ampiaya io satria ery zao misy reo voavoaka ilay mpianatra ry dia entokoa misy miandra ilay sécurité koa mbola eo daoreo koa mbola misy sécurité dia fantafa fantany daolo fantany tsikarikaradaolo ka ohatra zany ndray mandeha misy fa amin'izay teto mpianatra nandehandrava dia fa mambola tsy fahitanay teto efa tonga dia kôpy daholo ny rehetrarehetra teto tamin'izay tenaolondratsy tena zay satria le fama famatsy mpandeha tety mihitsy ilay izy dia nanontany anazy hoe efa tamin'ny firy ny raha mampianatra tato mpianatra rehefa ndra rehefa ela teo tamin'izay
Tena misy nitahotra ho an'ireo zanaka vahiny mianatra eto Antananarivo. Voary manokana ny toerana, mpitandro filaminana mihitsy no manampy ireo mpiambina eto rehefa fotoanany firavan'ny mpianatra. Efa entitra dia entra araka izany ny fitandronana ny filaminana ety amin'ny sekoly frantsay ampandrenomby. Ireo mpanatitra mpianatra moa izany ny tenina voankasika ity. Ny teo anivo sekoly kosa raha nanontany izay dia atreto tsy nanomeny fanazavana izy ireo mahakasika ny fanatevenana ny mpitandro ny filaminana. Amin'izay vaovao ny trangam-piarahamonina izay ihany ny trangana fanafihana andian-jiolahy amin'ny tampiediana omaly alina tamina kommuna iray efatra kilometatra miala ny Tsiafa jiolahy 15 nanao izay fanafihana mitampiadiana izay raha ny vaovao olona iray no namony ainy fanampanazavana. Andisy fanafihana tokoa izany ny trano atao amin'ny tanàna atao hoe Ambohitriny Be alina tamin'ny 10 alina tanoany sy mpandraharaha zany hoe mpanao voatabia, mpanao grosita voatabia iray zany a no nitafiny mpahalo talo 15 mitondra basy marivaika anakiroa zany a nanafika an'io a dia voatifitra moa zany le rangahy a 25 taona naratra efa nivakiena zany dia maty teny an-dalana tamin'ny tondranarasa ty amin'ny asera. Amin'izao fotoana izao moa zany a dia efa mandeha ny fanadidiana zavatra noropahainy zareo taminy moa zany dia lela vola eo amin'ny 4 million AFMC eo. Evadika lafim-baovao hafa tanteraka kosa isika miabetsaka ankehitriny ny olana momba ny fandravana na tsy ny trano manoloana ny orana Tsiankiato. Nizava-nisy androany tety Ambodivona trano iray no efa tokony ho noravana saingy rehefa tonga teo antoerana ny mpamonjivoana dia tsy nanaiky ny andravana izany ny tompon'ny trano nanjary olana ny tahaka ity ny tranga ity Marina Tondravo sy Ivitra Anel. Ratsy dia ratsy ny fanomboan'ity tontolo andro ity ho an'ny Felix Menakavy. Ainy rodana amin'ny fotoana rehetra ity trano mipetrahany ity. Voatery nangoronetana izy ireo na dia mbola baraingo aza ny amin'ny trano mipetrahany. Tsy vidiny izy fa amin'izao ny fotoana amin'izao ny tatitra ny sarotra be. Fa aleoleo ny miala tozay sanatria maty ato izay ny zavatra terevana. Manampitrotrak'izay olan'izay ny fesatry ny fo andao ity trano ity. Ny taona 1977 no efa nahampanofatra anao azy ireo teto. Okareko madama fa zany tsy tatsony izy marina aloha satria ny tsetsetsa 7 a. Saiky tsy hiala teto mihitsy ny lehilahy raha tsy efa nanomboka niotsaka takizao ity trano ity. Nisy tamin'ireo zanany niara nanofatra amin'ny tamin'ny tato no efa nandao ity trano ity andro maromaro lasa izao. Miala deriva teo dia nanapa-kevitra hoe miala to raha pitso maraina. Dia niala nitaonan'ireto ray aman-drenyko reto moa zaho dia avy eo ry zareo a hoe aleoaloha amboarina lay izy vao nko tena nefa amboarina lay trano dia nikorotsaka io lay izy dia tena natahorana be mihitsy zany hotrano a tsy misy fisira be diaibe mihitsy amin'izy io ao anatiny ao dia tena natahorana be mihitsy zany hotrano. Nanampisareo olona ny taona hitana ny audio teto amin'ity trano ity ny mpamonjy voany rehefa natsony ny fokontany. Ny andravan'ny trano avetrano ny programan'izy ireo saingy ny tsipaka izany ny tompontrano. Tsy nentina nazava tamin'ny ny antony ny fandavan'izy ireo ny andravana ny trano ny tompontrano. Ny fanitrin'izy ireo mbola namboatra ny sisondresaka rena efa antony. Sahiratsiana n'izay fokontany. Efa nanao ny adidina etraketra izay ny antso amin'ny pompier nampandeha ny lehibe anay a delegation'ny chef district fa ny zavatra mamodo zay ny anivo fokontany a dia tokony andray andraikitra ry zareo. Manasa tanana arak'izany ny fokontany vita ny adidiny. Izy ireo izay nandray fanapa-kevitry ny antso ny mpamonjy voany rehefa nahitany zavany sosy nandray fitarana ny olona mipetraka eo amandidiny ity trano ity. Tranga maro tahaka ireny mihitsy no misy eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Ahoana marina ary ny toeran'ny mpamonjivoana manoloana ny tranga tahaka ireny ity misy fanampanazavana avy amin'ny sampana mpamonjivoana? Le tena tompony ndraiky io sa tsy manaiky dia tsy maintsy misy taratasy a fenony le izay le fandavana izay a aty aminay a mba ialana iandraikitra zany satria raha misy le miteraka loza ohatranyireny zay zany ny tena olana eto aminay be dia be ve zay maromaro ihany zay.
izay no mamadika antsika amina vaovao hafa atreto tsy mbola naray ilay tambimbola tokony ho azy ireo ny mpitatitra tambimbola izay hosetra ny fiakarany vidiny solika nampanantenany ny governemanta ny mpitatitra ny olana eo amin'ny fanamboarana ny taratasy ahafana mahazo io vola io no olana misy raha ny fanazavana enontsika ny fanampanazavana entin'ny filohan'ny UCTU maromaro a ny piesy ilaina amin'ilay fanaovana azy tsy voateny tamin'ny voalohany ray niaraka daolo izy a fa ny ampy tete an-dalana ela hoe mitombodarana ohatrany dianandrita taloha izy a de resaka patante a licence arte carte grise fotsiny tadiavana de tateoriana moa mba hisininy atao hoe fahamarina ny toerana ny fandraisana ny tompo tômôbila ny anjarany amin'ilay fanampiana dia nampiana ny fotokopien'ny karapanondrony a sy ny contrat. Vaovao politika isan'ny misongadina na dia nangingina aza ny fivoriana fampiavanana nataon'ny FFKM tamin'ireo filoham-pirenena dimy omaly tetsy Mahamasina zava-dehibe kosa no nitranga nandritra izany fivorian'izany. Vaovao tsy ofisialy avy amin'ny FFKM no nahenoana fa manambana ary efa nanome baiko ireo mpiaradia aminy hiala amin'nyity dingan'ny fampiavanana tarihan'ny FFKM ity ny filoha teo aloha Albert Zafy. Miroso makany amin'ny tsy fahombiazana ny dingana fampiavanan'ny FFKM mia mangina ny fivoriana tsy misento amin'izy io firy intsony ny mpanara vaovao. Nangingina mihitsy satria niroa tamin'ireo filoham-pirenena no tsy niatrika ny filoha Andry Rajoelina sy ny filoha Didier Ratsiraka. Ankoatr'izay, manambana ny hiala ny dingan'ny FFKM ny filoha teo aloha Zafy Albert tsy ekeny ny hevitry ny FFKM hitarika ny fampiavanana any amin'ny faritra ho an'ny Zafy Albert. Efa misy ny drafitra natao hitarika ny fampiavanana azo amboarina na averina atsangana ny drafitra efa misy ankehitriny hitarika io fampiavanana io. Tsy ekeny Zafy Albera ny fanatanterana ny fivoriana isaky ny kommuna sy ny faritra asa izay tsy an'ny FFKM raha ny heviny. Tsy vao izao no nilaza ity heviny ity ny filoha teo aloha Zafy Albera saingy omaly dia tena nahitsy ny resaka. Efa nahazo baiko ny ekipany fa miato ny asa fandraisananjara amin'ny dingany. Andamoky ity dingan'ny FFKM ity, tsy vitsy ny olontsotra no hoe efa nanambara hatrany am-boalohany ny tsy fietezana izy io noho izy tsy misy fiatraikany mivantana amin'ny fiainam-bahoaka sy manome vahana ny tsy fampiarana ny lalàna sy ny tsy maty manota eto amin'ny firenena. Tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao ny vaovao ny finoana no anokafantsika izany nanomboka tamin'ity androany ity miditra anatin'ny vanimpotoanan'ny karemby ny mpino katolika maneran-tany alarobiny lavenina ny androany fotoana isan'ny miavaka ho an'ny mpino katolika niatrika ny lamesa maraina tetsy amin'ny fiangonana tetsy amin'ny fiangonana katolika Masinda François d'Assise tetsy Andravoahangy ny mpanao gazetinay Yves Janel tamin'ity maraina ity. Betsaka kokoa noho ny lamesa isa-maraina ny mpivavaka androany teto amin'ny ekara Masinda François d'Assise eto Andravoahangy. Alarobiny lavenina, fotoan-dehibe amin'ny fiainam-pinoana ireto kristianina ireto, fotoana fibebahana. Maro no mamonjy lamesa manokana entina namariana ny fiatombohan'ny karemy. Larobiny lavenina androany, andro fiantohan'ny karemy. Ny karemy zany dia mba mazava tena efa isan-taona vao misy indraindra amin'ny tery taona. Ndre vavaka za mivavaka foana isan'andro isa-maraina isa-maraina. Ny fiatombohan'ny karemy, fiatombohan'ny fibebahana sy ny fandinihan-tena nandritra ny lamesa tena mazava ny toriteny nomeny môpera. Ny
mariky ny lavenina moa de hoe fibebahana io, zany hoe ny ositra lavenina ny kristianina famantarana ivelany iny fa vonina ny bebaka izy ary vonina ny hiala amin'ny fahotana ary vonina ny iova amin'ny toetra ratsy amin'ireo fahazarany ratsy mahazo azy sy mahazatra mpahazony olombelona. Fiainam-pinoana tsy hifarana raha tsy ny fetin'ny paka, aharitra 70 andro eo ny fifadikanina. Fiainam-pinoana tsy hifarana raha tsy ny fetin'ny paka, aharitra 70 andro eo ny fifadikanina. Fotoanan'ny karemy izay tena andinian-tena araka ny soratra masina. Rehefa miresaka izay karemy izay isika, an-tsaina avy hatrany ny hoe tsy mihinan-kena ny mpino katolika manomboka mandritra ny 70 andro izay iainany izay fiainam-pinoana anatin'ny karemy izay. Maina manaraka izay ihany koa ny tsena ny mpivarokena, hena ihany koa ve zany ny fandaniana ataon'ny mpino katolika indrindra amin'ny fifidianana ny loka isan'andro? Marina Toindravo sy Yves Janel no mitondra ny valin'ireo fantaniana ireo. Naverina ity renim-pianakaviana ity ny ena saika ny fiteny rehefa nanontaninay momba ny karema izy. Efa fantatro le izy, dia efa anay fa tsy voatandritandriko le hoe alarobe androany le tsy mihinan-kena no tonga le andro. Manomboka androany, iaina ny 4 arivo ariary, tetibola laniny amin'ny fifidianana loka isan'andro azy tsy mianaka ao an-tranony. Indraindray latsaka ka zavatra efa tsy mihinan-kenako, ny ena ny lafo be. Iaina ny vola mivoaka sangy tombony fahasairanana. Fasairanina amin'ny fitadiavan-doka izay araraotin'ireo mpivarotra loka fanao rehefa karemy. Iray amin'ireo voatondro amin'izany ny mpivarotra trondro. Vojony ihany nefa ampiasaina ny arahanay. Mbola tsy hitako mihitsy hevitra fa indraindray aloha mividy hena ihany aho dia raha henakisoa dia mitovitovy eo ihany fa tsy hita. Manatombo noho ny vidiny henakisoa fefany saika ny fiteny ny vidiny ny trondro fefany tsifaina iny. Diso ny kajikajy akandrina nataony. Mitombo ny fandaniana rehefa karemy, indrindra fa raha an'olony enina amin'ny zavatra hafa. Nanamariny izany Chantal. Izay tsinona tsy mipetraka eto fa any atsoa dia hitako hoe lafo foana le izy raha nomihoatra an'le any. Dia amin'izao ve izany lasa midina sa lasa miakatra noho izay fiovana sakafo izay ny vola entina miantsena? Tena miakatra be mihitsy satria fa hain'retrarehetra hoe karemy ny andro dia voatery mividy foana natalafo. 2 arivo sy 1 ariary ny kilaondreto trondron-dranomamy evany sabotsy mandehibe eto an-tsenireto. Izany ve ny tena tokony ho vidiny sa manararoatra ny mahakaremy ny andro ny mpivarotra? Tena hoe mampiakatra vidiny entananareo rehefa atao anatin'ny 70 andro, miala fitrondro mihoatra ny 50 kilao ny fandrin'ity mpivarotra ity. Fandriana izay mahatonga ireo mpivarokena hipetra-potsiny. Io marainy io, zarana nisy olona teo anoloany ny tsenan'izy ireo. Mbola tsy malafo mihitsy na fa mandeha tsikelikely ohatra hoe fefa dia atsasaky ny fefa loatra izany lafo. Mira tsena ratsy ho an'ireo mpivarokena arak'izany ny karemy, ny ena izay efa zarara nandeha nandritra ity fotoana ny maintso ahitra ity. Ny resaka finoana sika teo fa eto indray dia resaka ny finoana sy ny fifandraisany amin'ny raharaham-pirenena sy ny raharaha-politika amin'ny ankapobeny. Ny FFKM no mitarika ny zotra fampiavanana izay efa nampiantsoan'izy ireo ireo filoha 5 mirahalahy atao anatina fivoriana impito izay. Anatin'izany zotra fampiavanana izay tarihan'ny FFKM izany isany voaresaka ny amin'ny hoe hieroso amin'ny fanorenana ny fanjakana sy ny repoblika, ny FFKM mandray anjara amin'ny fitadiavana fomba fanaovana politika vaovao eto amin'ny firenena. Mametraka baraingo noho izany ny mpandinika ny raharaham-pirenena sy ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny, ny amin'ny fanajan'ny FFKM sy ireo mpiaradia aminy, ny antsony lalam-panorenana amin'ny hoe laïcité de l'état. Nandriana Rajanson sy Yves Janel. Irosy mihoatra lavitra ny fampiavanam-pirenena ny FFKM raha nitatitra nataony. Irosy amin'ny fanorenana ny firenena, fanorenana izay midika ho fanovana rafitra, fanovana fitantanana. Fanomanana izany miparitaka any amin'ny faritra nataon'izy ireo ankehitriny. Manankihana izany avokoa nefa izay olom-pirenena sendranay androany. Raha ny tokony ho izy a, tokony tsy fampiditra ny raharaham-pivavahana sy ny raharaham-politika satria samy manany andraiky ny mpitondra fanjakana izay manao politika sy ny fitaizana ara-panahy amin'ny alalan'ny fiangonana. Fiangonana aloha tsy tokony hiditra amin'izany fa rehefa izay hoe mampety an'le izy moa inona moa no azo atao.
Ny amin'le fivavahana ary tsisy politika zany, tsisy resaka hafahafa zany fa io zany hoe fivavahana dia fanomponan'Andriamanitra zavatra tokana izay ihany. Fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana no andikan'ny maro izay vinavinan'ny FFKM izay. Ny lalam-pandrenana dia manipika mazava fa laikian'ny fanjakana malagasy tsy tokony hisy fifanitsahana andraikitra eo amin'ny fivavahana sy ny fanjakana. Manjary misy ohatra misy akolaka mantsy satria tsy tafiditra dolodolo le amin'le zavatra hoe le mpivavaka rehetra tsy voatery hoe tsy maintsy mivavaka amin'ny FJKM ihany na amin'ny ny FFKM ihany fa misy musulmana misy tokony tsisy idirany mihitsy e fa de hoe ny vahoaka no représentena amin'izay zavatra zay zany fa tsy de mila hoe fivavahana mety hoe moralement zany manampy fa zany hoe tsy izy mihitsy no mandray andraikitra amin'la zavatra. Tokony hosarahana roa mazava tsara ny fampiavan'ny firenena sy ny fanorenana ny firenena ary atao an'ny filoham-pirenena sy ny manodidina azy ny fampiavanana mampanontany tena ny antom-piziny. Ao anatin'ny lalam-panorenana ny andininy voalohany sy faharoa no milaza fa laika ny firenena malagasy samihafa ny andraikitra ny fiangonana sy ny andraikitra ny mpitondra ary ihany koa ny mpanao politika. Ny fiangonana dia mitantana ny ara-panahy, ny mpitondra mitantana ny vahoaka amin'ny fampandrosoana ny sosialy sy ny toekarena. Nanantona pahalalana iray izay anazava sy hitondra ny fomba famakiana ireo andininy anatin'ny lalam-panorenana milaza ny mahalaika ny firenena malagasy ireo. Raha toa ka mijanona eo amin'ny asa fampiavanana vokatry ny fisiny disadisa maro teto amin'ny firenena ny FFKM na mijanona ho fahefana ara-moraly mitarika any amin'ny fanitsinana izay tsy mety a dia tsy misy an'ilay fifanatsahana andraikitra. Fa raha toa kosa ka mitondra any amin'ny fandrafetana programma n'asa politika na programma n'asa mety hahafahana mitondra ny firenena ny fanapaha-kevitra izay ho raisin'ny FFKM ao anatin'izay asa ataon'izay dia mety ho azo heverina ny isin'ny fifanitsahana andraikitra eo amin'ny asan'ny fanjakana sy ny antoko politika sy ny FFKM. Ijana amin'izay pejin'ny politika izay isika tsy anakilembenana ary tsy maintsy haneho hevitra manoloana ny raharaham-pirenena tsy maintsy hiteny sy hitaky ny fampanantenana ny filohan'ny repoblika fony fampielezan-kevitra ny mpianatra tahaka izao ny fanampanazavana izy ireo. Zahay dia atreto nahiniky dona nahiniky hiatra dia tsy hiemotra amin'ny fitakiana izay efa napetraka hiatra amin'izay ary hiteny foana zahay a rehefa hitanay fa tsy mety amin'ny vahoaka izay mandady arina na mpanantenana tamin'ny fotoana androny a dia tsy maintsy hoteneninay a ary tsy maintsy ataonay a izay fomba rehetrarehetra hahafahana manatanteraka izay promesy napetrany tamin'ny vahoaka majinika izay toanay tony a tsy mandady arina reto toanay mpianatra reto a fa tsy ny olona etsany dia tsapanay hatrany koa fa mbola mipetraka hatrany a ny tsy fanajana ny fahalalahana amin'ny teny. Izay ny any mpianatra ny mpikambana tao anatin'ny kongresy ny tetezamita teo aloha sy ny filan-kevitra ambon'ny tetezamita teo aloha ihany koa dia nampiantsompanao gazety ary nilaza izy ireo fa amerina nolotra ny heviny anatsarana ny sehatry ny toekarena efitra folo izay nivolavolaina izy ireo tamin'ny fony mbola tao anatin'ny tetezamita ary everin'izy ireo fa ahafahana manatsara ny lafi ny toekarena no averin'izy ireo atolotra fanavaozana ny rafitra sy ny lalàna rehetra mife ny toekarena. Fanampanazavana dernière ligne droite androany ny farany de eona amin'ny bailleur de fonds amizay zay iantso ny bailleur de fonds raha tiany madagasikara tokoa ny bailleur de fonds sy ireo représentant ny corps diplomatique ireo raha tiany madagasikara tokoa ireo de tokony hiaino anay ireo satria tsy nety foana mandrakiti androany trosa miompampana foana trosany madagasikara anefa milalana antsika mbola ohatran'izao ny fambolentsika tsy hita tsony e
voresaka tao anatiny ny fanehon-kevitriny ny lafiny toekarena ny fito hatramin'ny folo meo avy zao no tanterahany indray etsy amin'izao ny forelo ny andiany fahafolo amin'ny foire internationale de madagascara na ny fim tsy miova ny tanjona tao anatin'izay folo taona nisina izay hanampy sy ampiona ireo mpanjara eto antoerana sy ny avany ivelany tsy ho latsa-danja amin'ireo andiany teo aloha ity andiany fahafolo izay ho tanterahana ny fito hatramin'ny fahafolo ny volana me ity. Lafim-baovao sosialy amina zaza arivo teraka eto Madagasikara ny 550 amin'ireo no maty izany hoe tsy azo ny antony betsaka amin'io ny tsy fampiny ny fanaraha-maso mandritra ny vohoka roa andro lasa izay no tanterintsika tato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ny fisiana zaza sampona teraka tao amin'ny hôpitaly ny Tomasina tao noho ny izay hoe tsy fanaraha-maso nandritra ny fotoanany vohoka izay inona no tokony ary tena antony izany nanao fanadiadiana manokana tovo rakotondravonjy. Azo lazaina fa tsy tena ambony kanefa ihany koa tsy latsaka be loatra ny tany fahafatesan'ny zaza vao teraka ka hatramin'ny adiny taona eto amintsika. Ny antony isan'ny tsy fanampiny ny fanaraha-maso mandritra ny vohoka mety ho noho ny vola ve iny amin'ny hôpitalim-panjakana azo atao tsara ny manontany rasazy tsy andoavam-bola ny torohevitra omeny ny vola aloha dia ny ekografia atao io ilay fijerena ny toebatan'ny zaza ao am-bohoka iray alina ariary isaky ny manao azy amin'ny toeram-pijaboana tsy miankina karazana fikambanana miaindreny sy ny zaza takatia ny hojidiana ity misy tokoa ny vola aloha arivo ariary ny latsakemboka isan-taona dia manjary mpikambana ny vehivavy iray ary vola fito arivo ariary no aloha ho saran'ny asan'ny mpitsabo vola tsy tokony ho olana hoy ny mpitsabo. Tsy lafo le izy a fa mampalelo tsika le amin'ny le fotoana kanisana any amin'ny tompahasalamana mihitsy ny tsananan'le olona satria raha manao consultation prénatale indray mandeha raha ohatra zany raisiko ohatra ito amin'ny toerana ito amin'ny tomponay ohatra dia manao consultation indray mandeha izy a amin'ny fito arivo ariary ny consultation dia lasa ohatrany hoe misy cotisation atao avy eo isan-taona manaraka ny fampigazana izy izy reto aminay isan-taona arivo ariary zany nolohany rehefa avy eo. Raha ny resaky ny mpitsabo tsy dia any amin'ny resa-bola loatra ny tena olana amin'ny tsy fahavitrihan'ny vehivavy bevoka manantina mpitsabo fa amin'ny lafiny toetsaina sy fahazarany. Mahita sy mifanerasera amin'ireo vehivavy bevoka isan'andro irasazy. Sakana rabola voalohany indrindra aloha ny arabola tahotra eo koa ny tahotra satria matetika ny olona mieritreritra hoe tompo-pahasalamana zany olona manam-pahaizana be daholo ny any nefa nyzany na miresaka ary ahy tsy mahay mety ho zany ny atahoranay. Eny tahotra amin'ny fanatonana toeram-pitsaboana eo ihany koa anefa ny mety tsy fananam-bola fa eo ihany koa any alavirany hôpitaly hitondranan'ny vohoka ka miteraka ny hafahalainana eo amin'ny vehivavy bevoka eto amintsika mbola tena manjaka ny renjaza ireo mpampiteraka amin'ny fomba nentin-drazany tsy nianatra momba ny fampiterana na dia kely akory azy. Ny sokajin-dra tsy tokony hiaraka na ihany koa ny fihinanana fanafody tsy nomeny mpitsabo nandritra ny fotoana nitondrana vohoka ireo ny mety ho antony mahatonga ny fahasamponana ho an'ny mpitsabo tsara kokoa ny manao fizaham-pahasalamana mialohany anapaha-kevitra ny hanana zanaka tsara ihany koa ny manaraka ny fahasalamana ny rentsin-jaza mandritra ny fotoana hitondrana vohoka fanampana zavana. Zaza misy hoe misy hoe héréditaire taranaka zany de misy be deaibe ny teny hoe fanabeazanazana fa tsy voatery fanabeazanazana mihitsy le izy a fanakapitena taranaka de misy koa maro formation ny ekipe satria mety tsy salama le reny a tamin'ny bevoka de mihinam-panafody a mihinam-panafody izy mety hoe tsy tokony hifanaraka amin'le mahabevoka azy tamin'ny trano mihinankinana tany izany fa tsy nanantona mpitsabo dia iza mahatonga maro formation zay ary zay ny tena tombony indrindra tokony anaovana fisafoana rehefa bevoka zany fa hita tramo fitepony fony zazakely mantsy rehefa misafo sy ny momba ny tena zany la sima raha de zaza dia efa hita ao akibo zany. Ivadika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena isika anao izay tsy
ici ni fiftiana na nigériani boko aram mirai volana stapandi meloa ni fiftiana na flou pirenene ze tokonotanta ranani na paritaka urunantsari injai ni le bianiti secta islamista iti urunantsar ilazan fatisita kiala ni ici ni fiftiana na ritsmaitsa taon izay anafoanana izany fiftiana na izany ni verna ni resetra tany nigeria o malta na natelo no injai niara ni resetra ni boko aram rakel injenj efa pol no maty mifanakaiky mifanila vodirindrina amin'ny nigeriany any Niger nidina andalambe mihitsy ny mponina noerana ny Boko Haram andro vitsilasy izay tanàna iray antsoina hoe Bosso any atsimin'ny Niger no nitsangany fanafehan'ny Boko Haram olona efajato no namony ainy tapitra nitsoaka ny ankamaroan'ny mponina tanàna aolo sisa no misy any Bosso France 24 Lofotsiny eto sisy ireo vokatra sakay niakatra farany teo. Eto, tsy misy nizany izavaka mandray an-tanany izany tsony. Nitsoaka nialan'ny tananan'ny Bosso avokoa ireo mponina hatramin'ny nandalovan'ny Boko Haram teto vao niandoha ity volana febroary ity. Eto amin'ny fidirana amin'ity tanàna ity mihitsy no misy antsika amin'izao. Tapitra nitsoaka nanavitra ny ainy avokoa ireo mponina tsy misy ankanavaka. De combat des derniers jours. Na erivaika ny fandalovan'ny Boko Haram mateto. Efajato be izao ireo namony ainy. Efatra tamin'ireo miaramila nigerianina. Miaramila tsadianina valo ihany koa no maty tamin'izany. Tena olona mamy rongony mihitsy ireo olon'ny Boko Haram dia mahafinaritra an'izareo eri ny mahita ireo faty olona marobe. Tsy lavitra fa 100 metatra monja mialeto no misy ilay renirano manasaraka ny Bosso amin'ny Nigeria. Saingy tsy azo ataony manantona iny satria mety ho maty voatifitra avy hatrany. Ireo miaramila tsadianina no eny, miandry sy mitsikilo izay ataon'ny ekipan'ny Boko Haram, vantany vao raikitra ny ady avy hatrany dia misy tonga eto manome vaovao anay. Raha ny fantatra, ao Nigeria mihitsy no misy an'i Boko Haram sy ny tariny ary mikasa ny hitatra amin'ireo tanàna maro ao Nigera ihany koa. Any Frantsa nametraka fitsipaham-pitokisana ny governemanta Valls ireo solombavim-bahoaka voafidy tamin'ny anaran'ny UMP nilaza ny hankasitraka sy andany izany ny solombavim-bahoaka ny Front National sy ny elatra avy ao anatin'ny politika frantsay ny lalàna Macron no isany tena ady hevitra lehibe ao anivo ny antenimiera-pirenena frantsay France 24. Dia tsy vitanareo ve ny andany io lalàna Macron io? Lalàna kely tsy dia misy dikany akory. Tanatina fivoriana mikorotana ny tanteraka, nanamafina ny lohan'ireo solombavam-bahoaka, ny ampiarana ny andininy fahasivy amby efapolo tsipika telo amin'ny lalàm-pandrenany Emmanuel Valls. Ora vitsy taty aoriana, nilaza mivantana tamin'ny fahitalavitra TFN Prime Minister fa tsy lesoka velively akory io fanapaha-kevitra andraisiny io. Nous ne pouvions pas jouer au dé. Un texte aussi important. Tsy afaka no ataontsika kilalao mihitsy ny mikasika io lalàna lehibe narosiny Emmanuel Macron io. Ny antony dia tsotra, ampandroso sy anarana ny toekaretsika izay efa tena marefo dia marefo io lalàna io. Efa mahatratra folo isan-jato amin'izao ny tany tsy fananana asa sady mandalo krizy ihany koa ny toekaretsika. Ny diky izany fa tokony ampiarina ny fomba rehetra ahafahana mamaha izany olana rehetra izany. Nous devons utiliser tous les moyens pour soutenir la compétitivité de nos entreprises. Nametraka fitsipaham-pitokisana ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny UMP, fitsipaham-pitokisana izay hofidin'ireo avy amin'ny FN, ny UDI ary ny Front de Gauche ny alakamisy ho avy izao. Tsy eken'izy ireo ny tery vaimanta ataon'ny governemanta, saingy mahatoky tena kosa ny ministry ny toekarena manoloana izany. L'article 49.3, il est prévu par notre constitution. Efa voafaritry ny lalàm-panorenana ny mikasika ho andininy fahasivy amby efapolo tsipika telo io. Firifiry ireo governemanta teo aloha nefa nampiatra azy. Ho hitanareo tsara amin'ny alakamisy fa ho lavi ny tena maro anisa io fitsipaham-pitokisana io satria ny maro anisa amin'ireo solombavim-bahoaka sosialista dia niara-ny asa akaiky tamiko nandritra ny roanjatora. J'ai travaillé pendant 200 heures. Raha lany eo anivon'ny antenimieram-pirenena ilay fitsipaham-pitokisana dia tsy maintsy mametra-pelana ny governemanta. Saingy tsy izay no tokony hitranga raha ny fijerin'ny fifandanjan-kery misy eo amin'ny antenimiera amin'izao fotoana izao. Tsy hiandany amin'ny fitsipaham-pitokisana io ireo frantsy PS sy ny Vert. Raha toka tsy miatra noho izay ilay fitsipaham-pitokisana dia azo lazaina ho lany avy hatrany ilay volavolan-dalàna Macron.
Rampits no aitatsika no toinizany fitsipapitokisana ny governemanta vals any frantsaizany rampits an koa ny fotoanatsika manaraka anatiny fotoanany fampalalambavao amin'ny 2050 anatiny midi evenement rehefa avy eo azadinona amin'ny 8:30 ny fotoananao amin'ny fotoanany fampalalambavao amin'ny fiteny frantsay veloma toboko. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Vive.